Tsipika indray no hiaraka amintsika tao anatin'ny damaky boky. Niaran'ny forona tamin'ny taona 1990 ny trano fanotana boky sy ny trano fivarotam-boky Tsipika. Manao ny karazam-boky rehetra ny Tsipika, toy ny tantara, ny angano, ny tononkalo, ny boky fianarana sy ny sisa, ary miara-miasa amin'ny mpanoratra matianina izy amin'izany. Misy boky mpanoratra tantara, mpanoratra angano, mpanoratra lalàna, mpanoratra any amin'ny boky fianarana ihany koa izany dia ataony avokoa. Misy ihany ny atao hoe sivana. Rehefa mandray lahatsoratra izany izahay dia manao sivana. Jerena izany ilay asa soratran'ilay olona raha miandany be loatra amina politika na manimbazimba olona na koa hoe efa nalaina tany boky hafa ilay asa soratra dia izay ilay mahatonga ilay hoe manao sivana ny Tsipika na dia hoe édition libre izahay. Mpiasa efa vita fiofanana, manana ny traikefa avokoa ny eto amin'ny Tsipika. Afaka mifaninana amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny boky mivoaka eto amin'ny Tsipika. Manana kalitao tsara ary manana ny tena mampiavaka azy izy. Maromaro izay izany no miara-miasa. Manomboka any amin'ny ekipa éditoriale izany dia misy ny mpanao ny sary, misy ny mpandika teny, misy ny marketista, misy koa ny mpanao relecture. Manaraka fifarana tokoa, manaraka ny lalàna iraisam-pirenena amin'ny boky avoakanay izany. Minarana mihitsy ilay boky fa tsy hoe natao teo foana. Dia mifaninana boky eto aminay afaka mifaninana boky avy any ivelany. Hatrany am-boalohany izany izahay dia natanjaka indrindra tamin'ny famoahana boky ho an'ny ankizy. Dia fa mampiavaka anay koa tonga tamin'ny taona 2010 ny famoahana boky mikasika ny lalàna na ny édition juridique izany. Raha resaka momba amin'ny boky mikasika ny lalàna izay dia hovahiny damaky boky rehefa avy eo maître Honoré Rakotomanana, mpanoratra boky mikasika ny lalàna. Mitovitovy amin'ny vidim-boky rehetra ny eto amin'ny Tsipika, natao takatrin'ny rehetra mba hahafahan'ny malagasy mamaky boky amin'ny kalitao tsara. Manentana ny ankizy ny rehetra izay hamaky boky satria ny boky ny loharan'nim-pahalalana dia ny boky taratasy izany afaka entina n'aiza n'aiza foana izany dia afaka averina vakiana koa izy rehefa misy zavatra tsy tadidy ohatra dia afaka manahaka anao eny rehetrarehetra eny. Ndao hamaky boky ary e! Efa ho 10 taona latsaka kely no nanoratany maître Honoré Rakotomanana, mpampianatra, mpandalina lalàna, mpiara-miasa mavitrika amin'ny édition Tsipika ihany koa. Raha ohatra ka nampianatra teny amin'ny CFA tamin'izao fotoana izany, fa amin'izao fotoana izao moa izany dia INFA, Institut National de Formation Administrative, dia indroa izany. Satria tamin'izany izany mpianatra hoe manenona ramoseo izy fa raha ohatra mba azo atao boky izy dia atao boky dia efa maromaro zany ny boky fantako tamin'izany fotoana izany ary ny mpianatra tamin'izany dia mbola maro koa miverina fa rehefa nisy omby izany efa Razandriamanitra izany. Dia norotsika kely dia tamin'izany fotoana izany koa moa izany dia tamin'ny taona 470 dia ny misy tamin'izay moa izany tarika tamin'ny centre de promotion de livre na hoe CMPL refaka angamba na hoe Juliette angamba village Juliette angamba izay tamin'izany koa dia efa nanomboka nanotra boky ihany dia taty-rina moa izany dia tamin'ny rompy 20 rompy 20 efa nodra boky zany samy hafa daholo le boky nosatanana zany samy hafa daholo zany manodidina lalàna daholo zany.
ho an'ny mpianatra lalàna ny akamaroan'ny boky nosoratan'ny maître Honoré Rakotomanana fa misy ihany koa no ho an'ny olona efa miasa manana traikefa. Namokatra lalàna ny Antely Rotota tamin'ny 1924 fito amby 24 valo amby 24 dia zay zany nahatonga le hoe niova be dia be ilay lalàna ary zay mahatonga le hoe mivaova zany le boky dia efa misy natota voalohany, natota faharoa, natota fahatelo, efa natota fahaefatra tory zany akabeazan'ny boky zany dia ataoko matsy fa dia hoe ilaina le manoratra boky satria zao manahirana misy dia manahirana le mampianatra amin'izao fotoana izao. Fa raha ohatra ka mandray note fotsiny izy diso le note soratan'iny tonga amin'ny fanadinana dia be diso hany mampalahelo amin'izao fotoana izao e. Raha ohatra ianao ka amin'ny ataontsika mba ambaratonga ambony taona voalohany, taona faharoa, taona fahatelo hatrany amin'ny taona fahadimy izy dia mbola misy diso ihany teny frantsay. Fa nanatrika izy moa zany amin'ny école doctorale satria ny tena moa zany co-directeur de thèse io zany dia nanatrika zany soutenance de thèse. Dia ao zany mbola mahita ny atao hoe amin'ny mpitsara na ny fiaroana na membre du jury moa zany dia mbola hoe eritrereto zany fa maka doctorat mbola misy diso ny teny frantsay. Zany hoe sarotra ihany moa zany atao teny malagasy le izy vao makialoza ohatra fotsiny zany amin'ny teny malagasy tsy mihitsy mihitsy misy fa mihitsy. Ary hoe nohon'ny toizaro toy izao tsy nohon'ny misy banaky fa nohon'ny noho ny ohatran'izay zany takany hoe teny malagasy ka teny frantsay no nanaovana izy diso. Teny malagasy dia mbola misy diso koa zany ary zay ny tsara le hoe anoratana boky dia mazoto mamaky boky ary saina goavana mihitsy no azo amin'ny famakiana boky. Ampandritena lazako anareo samy raha boky vaky zany na ny taratasy vaky document ataontsika hoe taratasy karazany vaky zany dia amin'izao fotoana izao zany ambany-drihana sy ambony-drihana zay vao omby azy amin'ny trano zany hitanao daholo tsy peteny isan-karazany zany. Fa raha tsy mamaky boky mihitsy ianao fa dia hoe manao lohabe anao fotsiny na le betonira lohanao ngeza be ohatran' zany dia lo ngeza be fa ny ao anatinao foana le izy zany fa lasa be lo fotsiny ianao amin'izay fotoana zay dia tsy mifanahaka zany lay soratra ataonao sy le lohanao izy zany. Zay kapa ny ataoko akapobe zany. Tamin'ny taona 2024 teo dia nazoto nanoratra mihitsy maître Honoré Rakotomanana tao anatin'ny fihibohana raha teo. Boky 4 be izao no indray navokany. Io ndray zany fantoatana boky zao misy aingam-panahy izy io ka indraindray azy zany misy afenina fa raha amin'ny lomosolana za misy aingam-panahy fafalino mba tsy adiniko le zavatra hoe tokony soratako ohatran'izao ohatra misy toko sy andino sy anana moa zany tika zany ity zany dia hoe mba tsy adiniko rehefa maray ny andro dia tonga dia mifoha zany. Ary nanoratako le ozy aho karazany boky dimy sa boky 4 ny fisorotra tamin'ny 2024 sy tamin'ny 2024 dia matetika dia amin'ny telo maraina no mifoha na amin'ny efatra maraina farafahatarany satria amin'izay ohatra mbola ataontsika hoe tsy mbola misy malelokely na sainy fa rehefa ohatra matsy hoe hariva ianao hanoratra boky efa dotiny asa ianao fa dotiny ny rimorimo tômabily ianao fa dotiny setroko tômabily ianao fa le mbola vao marainy mbola tsara ny rivotra dia mahirana tsara zany amin'izay fotoana zay ny saina. Ny boky manodidina ny lalàna trano no tena kapoakan'ny maître Honoré Rakotomanana. Ny firafitry ny fitsarana, ny resaka ady madio, ady eloka, ady lova, ny kolokolo sy ny sisa maro be tsy voatanisa. Ny manoratra taratasy ahako dia matetika zany dia indraindray bitako ihany mba mampanao azy amin'ny nikizy ao an-trano fa matetika moa zany dia ny amin'ny zareo éditeur ihany manao azy ary ato moa zany madame Tately mahafantatra ny soratra izy zao tamin'izaho mbola kely tany amin'ny primaire sy secondaire na any zany dia tena tsara soratra misy ary vita gotika ny titre ary tena hoe raha mijery ny soratra anao voatahiso daholo zany. Fa rehefa tonga teny université satria ny eny zany maika le izy dia indraindray manaka-danitra le soratra indraindray tatorony teny dia manaka-danitra zany dia ny ato zany nefa zatra ny soratra dia madame Tately izy tonga dia efa mandray azy manao saisie zany. Raha ohatra migosoratana kamba raha zany hoe misy moa zany mbola tamin'ny fotoanandro misy le hoe Ronéo na mbola karazany mbola ohatra hoe vita
tamin'ny dactylo reny fotsiny zany a de atambatambatra fotsiny a le karazana théorie reo fotsiny zany fa afa moa nefa boky vita am'zao fotoana zao fa boky mihatsy eo boky hafa kely misy ary am'diratra rehefa mahafinaritra indrindra ny aho azy de matetika ny lokon'ny boky avoaka am'zao fotoana zao de somary maitso satria maitso fanentenana zany hoe tsy maintsy misy fanentenana foana am'ty fiainana ty zany ninonninona satria am'y fiainana tsy misy ataontsika hoe avo a defa ndraindraiky io nefa misy fotongana kanefa zao rehefa ohatra sendra mitanotika kely traka a de zareo fa de hoe zareo a ny fiainao fa ohatran'ny voninkazo ohatran'ny raosy zany mivelatra ny rozy vao maraina de hoe sambatra ny rozy izy fa de afaka mivelatra reo vao maraina. Efa mivoatra ny fanoratana sy ny fanotana boky am'izao fotoana efa eo ny solosaina manafaingana ny asa rehetra. Ny boky navoaka farany zany a dia navoaka tany pikatra tsipiky moa zany a dia ny droit-pénal des affaires zay efa natota fandrefana ty zany droit-pénal des affaires zay efa natota fandrefana ty zany miovaova le lalàna ato anatin'ity zany a ny momba ny kolikoly zay tena miendriny vaovao zany a betsaka ny azenjehana ato n'ity lalàna ty a momba ny hoe ny famitsinimbolona zay blanchiment d'argent tena fahita amin'ny taloha fa am'izao fotoana zao de hoe blanchiment de capitaux ary ao koa zany a le hoe mamatsy ny mpampiororo na ny financement du terrorisme zany zany a ny atao amin'ny tsipiky zany fa misy anankiray ndraiky io ty a rehefa natota fanefany akio satria be de be moa lalàna mivoaka atao ao zany a de tika zany hoe droit pénal spécial ka endareo zay anao fanadihana indrindra fa hoe isy fanadihana indroa mpisesy a am'ty taona ty eny amin'ny école nationale de magistrature et de greffe ny registre mety ho adinina aminareo de tika tsany droit pénal spécial nyty ato daholo a zay mety milanja ao adinina aminareo zany ka de mampisika anareo zany amaky boky satria famakina boky izy a de azoana resina be dehibe. Manana andraikitra ambony foana hatramin'izay maître Honoré Rakotomana teto amin'ny firenena nefa tsy nataony sakana anoratana izany mba anjara biriky anasoavany firenena. Mpanompoana firenena izy fitenena de hoe taonjesika kady a ka aina ny fetra ary zao ampiasao tikatra matière grise ty fa raha vao ampiasainao foana io a raha ohatra ianao zany a miasa samy intellectuel satria amin'ny teny français raha intellectuel ianao aza mijanona aza misotro ronono satria hoe sotro ronono de bretaka fotsiny sotro ronono manady maty ianao santriny vava fa raha mampiasa an'ity ianao a mateza ianao a ela vela ianao a ampiasao io atodoanao io a raha miasa io atodo io a ela vela ianao a ka nia zany a na tsy atao no mahita atao foana zao de mieritreritra loatra boky anankiray miaraka amin'ny mpiandro anankiray zany hoe hozy le mpiandro matsy ramosea alao miaraka mamoaka boky sika izy zao raha tsy miaraka aminao mety solafo ny boky izy. Tsy azo ampitahaina ny vidim-boky anivelany sy neto izy tsy maintsy njovina ny mpianatra malagasy. Lafo zany a ny taratasy am'izao fotoana zao lafo a ny ranomaity ka raha ohatra izy miatoka andritretra zany a de lafo le boky fa raha ohatra ny tena mpanoratra mandray anjara koa am'le fanontana azy zany impression zany a le mba moramora le boky dia atao a zay atratrara ny fahefan'ny vidy a ny malagasy zany a mbola isorana koa ny ataontsika hoe ny éditeur moa zany zany amin'ny teny français satria misy ataontsika hoe paikady azahoana mampiana ny vidiny zany tsy mampanakarena mampanakarena zany hoe zao raha manora boky ianao a tsy mosarena nefa kosa tsy manana tsy afaka miaingy mitraitra misy de azahoana naingy lafo zany a indrindra ny ainginareo vehivavy lafolafo ihany fa le lehilahy moramora ihany fa lehilahy vehivavy lafolafo ihany a fa nefa na zany azy zao mety avidy ainginareo vehivavy ihany a ny atao hoe ny zoan'ny mpanoratra na antsona le hoe droit d'auteur zany. Afaliana ho an'ny maître Honoré Rakotomanana mahita ireo mpianany tonga olona ambony satria rehefa hoe mpianany de namaky ny bokiny izay. Tena afa-po tanteraka mihitsy amin'ny soratra azo ary misy moa zaza satria efa mpiandro toly a na mpisolovava avocat na mpisara natao amin'ny gendarmerie natao amin'ny police nationale na tany amin'ny nam na auditeur civil zany hoe reo kakaraolona ambony rehetrrehetra reo efa mpiandro dolo reo a reny 5 étoiles reny efa mpiandro dolo reny tahaka ny ohatry ny
général Davalimandana seky zany a efa 5 étoiles reny a hoe efa mpianatro andiny fahafiry angamba tsy fatona andiny fahafiry fa de mpianatro reny zany eritreto am'zany zany fa ny ambony ny taloha rehetrrehetra mbola mpianatro a ary angamba ny colonel am'izao fotoana zao raha gendarme izy a de mbola mpianatro daholo a am'izao fotoana tsy lahy ny afatrafatra sy torohevitra ny mpampianatra sy ny mpanoratra zay rindrina mantsy a ataoko fa tena hafaliana lehibe ho am izy alohan'ny kipin'ny eto masolako reto raha ohatra zany a ka misy ambo mahay lalàna na de kelikely fo tena fantatro a mba mitovy teny zany ary eo zany misy mpianatra amin'ny taona faharoa de hoe za raha am'zay de vonina mihitsy hianatra ary mbola trasy fahazanao izy izy de zao zany ilaina ko a ataontsika hoe mampafantatra io le hoe inona moa tena raketiny ty boky ty ary zay ny ilana ny aina amantiry za de manentana mihitsy a nandareo a mamaky boky na mpianatra na tika olo dehibe zany ary na ohatra zay zao na mamaky boky ianao a azonao bakina daholo ny boky afa mamaky roman anao afa mamaky boky talàna ianao afa mamaky momba ny philosophie ianao afaka mamaky baiboly ianao azy indrindra maka amin'ny baiboly ozy izy hoe fitadio tsara eo a ny hoe andiny ny salamo fa 7:30 a andiny ny fahadimy akiky an Jehovah ny lalako izy any mba tokia azy a izy ahantanteraka ohatran'izay zany a de misy andindana ohatran'izay ohatran'izay zany ny hoe andinina baiboly a de zay zany de ilaina mbo fatapatatra zay a ary mitaiza misy zany a ary ataontsika hoe tsy mitaiza fotsiny ara-tsaina raha ohatra ka mamaky baiboly keo anao zany a de mitaizanao ara-panahy raha sendra mamaky roman anao a de hoe efa mavizovizana zany a amin'ny zavatra rehetrrehetra de mamaky roman mbo misy mahafinaritra kely iny a zay zany zavatra tena mahafinaritra an'kio ary tadio raha ohatra anao zany mianatra mafy mamaky boky ela be anao a zao voalohany indrindra de hoe tontolo iainana nireva zava-maitso zay natony dadanay rehefa mameriny teso zay a de mandano izy izy mivoaka kely ndavaragnana de reva zava-maitso a satria vizina la maso a mahita ny zava-maitso a de manjary tena salama tsara rehefa avy nitetiny efitrano rado ny efitrano Jean Joseph Arabe Arvelo isika dia amakivaky ny lalatsara misy ny fampiratian'ireo sary maneho ny kolontsain'ny faritra 20 eto Madagasikara na ireo firenena any ivelany ihany koa mety ho fomba amam-panao io mety ho fomba fitafy mety ho taovolo isa-paritra fa dia mahavariana avokoa tonga eto amin'ny efitrano David Zomanoro ary sika efitrano lehibe indrindra eto amin'ny tranom-bokim-pirenena mizara roa izy ity dia ny tahalan'ny fandalinana sy fikarohana ary ny tahalan'ireo firenena samihafa fa iza tokoa moa David Zomanoro mpanoratra malagasy avany amin'ny faritra avaratra nanoratra karazana mananasa soratra marobe ary mpanoratra nanana izy azy satria nahazo fankasitrahana maro samihafa tamin'ny asa soratra izay nisoratany izany tsy dia nisy mpafantatra loatra i David Zomanoro ankoatran'ireo mpikaroka sy mpandalina ny asa soratra na ny mpianatra eny amin'ny asa soratra zany sy ny asa soratra sy ny tantara no nafantatra azy satria ny ankamaroan'ny asa sorany dia amin'ny teny frantsay nanana izy azy izy ary nanana an'izay fankasitrahana sy fiderana na teto an-toerana na tany ivelany nahazo an'izay prix littéraire maromaro samihafa izay natokana tanteraka ho an'ny mpianatra sy ny mpikaroka ny eto tsara marihana fa ny tranom-bokim-pirenena dia mitahiry ireo rakitsoratra na patrimoine documentaire izay ilain'ny mpikaroka misy ihany koa ireo fikarohana vita ary voarakitra boky avy any amin'ny université samihafa eto Madagasikara tsy voatery hamaky boky ny olona miditra eto fa afaka mianatra lesona manao eto mody manao fikarohana misy toerana malalaka ho azy ireo eto
manana traikefa avokoa ny tompona andraikitra ny boky eto indrindra ireo mikirakira ny archive satria ny bokintsika zany ny akamakon'ny boky izay hita ato amin'ny talan'ny fandaliana sy fikarohana dia efa voakilasy ho archive satria boky efa tsy hita intsony efa somary ratsiratsy mila fikojakojana manokana. Ao ihany koa ny fampiofanana amin'ny fitantanana tranomboky izany hoe fanorona azy ireo zany hoe ahoana no hoe inona ny boky voasokajy voatahiry inona ny karazam-boky rehetra zany misy ato amin'ny tranomboky zany. Ato amin'ny efitrano manoro ihany isika fa ikisaka kely fotsiny eto amin'ny tahalan'ireo firenena samihafa. Toeram-pamakiam-boky vaovao ihany koa izy ity. Toerana izay ahitana ireo boky mikasika ireo firenena miara-miasa amin'ny Madagasikara. Mety ho kolontsaina io, mety ho toe-karena, mety ho politika fa tsy izay ihany. Mety hoe isy fotoana ampahafantarana ny firenena anankiray ny tolotra mahakasika ny vatsim-pianarana ohatra. Ny vatsim-pianarana izay misy any amin'ireny firenena ireny ho an'ny mpianatra malagasy. Ao ihany koa mety hoe misy velan-kevitra, arahan'ady-hevitra mahakasika amina lohahevitra anankiray izay voizin'ilay firenena kanefa tiany hifampizarana ho an'ny malagasy sy ho an'ny tanora malagasy indrindrindrindra. Matetika mantsy ny mpikaroka, ny ankizy na ny olon-tsotra ihany koa tady hevitra sy mahakasika ny firenena anankiray dia manatona ny masovoa, ny masovoan'ny firenena izay misy eto amintsika zany. Kanefa matetika sahirakirana ny mpianatra indrindrindrindra izay manao fikarohana makany amin'ny reny masovoa reny noho ny antony maro samihafa, arataratasy sy ny sisa. Ka nitsiry ny hevitra teto amin'ny tranom-bokim-pirenena hoe ndao asaina ireo firenena rehetra izay misy manana solotena eto Madagasikara ametraka boky mampafantatra ny firenena izy ireo zany. Dia ao zany ireo firenena izay miara-miasa akaiky amin'ny tranom-bokim-pirenena nanaiky nanolotra boky nanome boky ho an'ny tranom-bokim-pirenena mahakasika ny firenena manokana. Misy ihany koa ireo vondrona iraisam-pirenena toy ny UNESCO sy ny sisa zany izay nanolotra boky ihany koa ato anatin'ity tahala ho an'ny firenena samihafa ity ahafahana voalohany indrindra mampafantatra an'ilay firenena fa ahafahana ihany koa manamafy ny fiara-miasa ny tranom-bokim-pirenena sy ireo tranom-bokim-pirenena maro samihafa maneran-tany ary anampiana ny ankizy sy ny mpamaky boky ato amin'ny tranom-bokim-pirenena amin'ny fitadiavana vaovao sy ny ahafantarana bebe koa isokafana amin'ny velarana maneran-tany zany amin'ny alalan'ny boky zany. Manana toerana fametraham-boky voatokana ho azy ny firenena tsirairay. Sary tapaka roa fanamarina ponenana ary dika mitovy amin'ny karapanondrom-pirenena na karatra maha-mpianatra no ilaina raha hiditra ho mpikambana ato amin'ny tranom-bokim-pirenena malagasy ary maharitra herintaona dia azo avozina indray. Maimaimpona ny fidirana ato amin'ny tranom-bokim-pirenena fa eo mpametrahana izay mahakaratra mampikambana mba hahafantarana sy ireharehantsika malagasy voalohany indrindra amin'ny fananana tranom-bokim-pirenena manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary ireharehantsika malagasy amin'ny mahampikambana atao amin'ny tranom-bokim-pirenena Madagasikara zany. Maimaimpona izy io ahafahana miditra amin'ireo efitrano anakefatra famakiam-boky ato amin'ny tranom-bokim-pirenena. Mahazo tombony mpikambana amin'ny hetsika rehetra atao eto amin'ny tranom-bokim-pirenena ankoatran'ny famakiam-boky an-toerana izany isaky ny efitrano. Koa entanina ianao mpianatra, mpiasa, mpikaroka, olon-tsotra fa misy toerana ho anao eto amin'ny tranom-bokim-pirenena. Ndao hamaky boky ary.